Aleloia. Hivavaka antsika tompoko a. Andriamanitra Rainay tsara indrindra any an-danitra ao. Velom-pisaorana mankalaza Anao izay Tompo malala o. Mbola afaka mihaona eto indray amin'izao maraina izao. Jesosy ô, Ianao tokoa ilay Jesosy velona, Ianao ilay Jesosy niakatra any an-danitra, Ianao ilay mahery, Ianao ilay nandresy ny fahafatesana, nandresy ny fahavasatana, ka sandratray foana Ianao Jesosy ô. Omenay voninahitra Ianao Tompo ô. Indraindrainay Ianao Jesosy ô. Koa avia Fanahy Masina ô midina eto, mitenena eto Fanahy Masina ao vahoakanao, mitenena eto Jesosy araka izay tianao, fa izao dia fitaovana fotsiny ihany, izao dia iraka fotsiny ihany Jesosy ô, mitenena Fanahy Masina, Haleloia, misaotra Jesosy ô, misaotra Dada malala ô. Haleloia amen. Imole nous a rachetés pour Dieu. À jamais tu seras l'agneau sur le trône. Haleloia Jesosy ô. Nandresy ilay fahafatesana Ianao Jesosy ô. Nandresy ilay fahafatesana Ianao Tompo malala ô. Izany no ankalazainay sy derainay foana ny anaranao Tompo malala ô. Satria raha tsy teo Ianao tsy toy izao Bashekarabababa tsy toy izao izay Dada malala ô. Raha tsy teo Ianao tsy toy izao izay Jesosy ô. Fa noho ny amin'ny ranao, noho ny amin'ny ranao teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy ô, noho ny amin'ny ranao teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy ô, dia ho lafaka izay ankehitriny, ho lafaka izay ankehitriny, afaka izay manana Anao, afaka izay midera Anao, malalaka izay manome voninahitra Anao, haleloia. Jamais tu seras. L'agneau sur le trône. J'ai fléchi les genoux. Jésus, pour t'adorer, toi seul. À jamais tu seras. L'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux pour t'adorer toi seul. Alléluia. Amen, amen, amen. Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Alohan'ny hitondrako ny fanazavana amin'io teny nomen'ny Fanahy Masina io, dia hovakintsika ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Lioka. Lioka toko 24, andininy voalohany ka hatramin'ny fahafito. Ihany koa Lioka, mbola Lioka toko 24 ihany, fa manomboka eo amin'ny andininy faha. Lioka toko 24 manomboka amin'ny andininy faha 36, 36 ka hatramin'ny faha ka hatramin'ny faha 52, hatramin'ny faha 53 azafady. Amen. Nareo izany vakintsika dia entiko amintsika ny fanazavana izay tian'ny Fanahy Masina ho ambara. Amen. Haleloia. Amin'ny anaran'i Jesosy vakiko ny teny, ary nony maraina koa tamin'ny andro voalohany amin'ny herinandro dia nankany amin'ny fasana izy nitondra ny zava-manitra izay efa namboariny. Ary hitany fa indro ny vato efa voakodia niala tamin'ny fasana, dia niditra izy nefa tsy nahita ny fatin'i Jesosy. Ary raha mbola very hevitra tamin'izany izy, indreo nisy roa lahy niseho taminy nitafy fitafiana manelatrelatra. Ary nony natahotra izy ka niankohoka dia hoy izy roa lahy taminy, Nahoana no ato amin'ny maty no itadiavanareo ny velona? Tsy ato izy. fa efa nitsangana, tsarovy ny teny izay nataony taminareo fony izy mbola tany Galilia hoe, Ny Zanak'olona tsy maintsy atolotra eo an-tanan'ny mpanota ka homboana amin'ny hazofijaliana ary hitsangana amin'ny andro fahatelo. Aleloia, tantara efa fantatsika, tantaran'i Jesosy dia nitsanganany tamin'ny maty. Raha nivavaka aho, tsy tadidiko oviana tamin'ny herinandro lasa, dia nenti- ny fanahiko zany mahita lehilahy zazalahy kelikely anankiray mitondra lakroa, mitondra lakroa izy an, de sahalan'ny hoe tanany le lakroa de mandeha zany izy makeny aloha de le lakroa misy sarin'i Jesosy eny amin'ny lakroa, de ihany koa misy olona manaraka azy avy ato aoriana, de ny Fanahy Masina nazava anah hoe mompera, haleloia. Niteny ny Fanahy Masina fa izy tsy eny amin'ny lakroa intsony. Haleloia. Maro be no mbola milanja ny lakroa, milanja ny hazo fijaliana. Haleloia. Marina fa teny amin'ny hazo fijaliana Jesosy. Nohomboana tamin'ny hazo fijaliana izy, 3 andro izy tao am-pasana, dia nitsangana tamin'ny andro fahatelo. Haleloia. Nandresy ny fahafatesana Jesosy. Tsy nijanona ao am-pasana Jesosy. Tsy nijanona eny amin'ny hazo fijaliana Jesosy, fa vita ny mission-ny, vita ny diany tety ambony tany, dia nitsangana Izy ary niakatra ao an-drano. Porofoin'izany ato amin'ny Tenin'Andriamanitra. Aleloia. Niteny ny Fanahy Masina fa fandriky ny Satana izany. Maro be no mbola manao lakroa. Ah, kristiana ianao, aiza ny lakroa eny aminao? Aiza ny lakroa eny amin'ny vozonao? Aiza ny lakroa ao an-tranonao? Angaha mireny intsony Jesosy? Haleloia! Misy ny mbola mandohalika amin'ireny, misy mametraka an'ireny ao an-tranony. Henoko mihitsy Fanahy Masina manazava sady tezitra amin'ny hoe tsika mbola mbola mivavaka amin'ilay lakroa. Sahalan'ny hoe mivavaka manompo sampy ianao amin'iny, satria Jesosy tsy eo amin'ny hazo fijaliana intsony. Haleloia! Jesosy efa nitsangana velona mandrakizay ao an-danitra ao. Amen. Teo amin'ny hazo fijaliana izy fa efa vitany izany. Efa vitany ny teo amin'ny hazo fijaliana. Nefa mbola milanja an'iny lakroa iny an, zazalahy eo amin'ny tanora eo izy hitako an. Fa fantatro izany manazava ny Fanahy Masina hoe mompera izany hoe olom- zazakely na zaza tanora mbola miofana ho mompera. Dia iny no lanjaina dia manaraka ny sasany avy ato aoriana. Iny an dia sahalan'ny sampy ivavahana ao. Misy ihany koa mbola mametraka an'ireny ao anatin'ny trano na mametraka an'ireny eny am-bozona. Ny Tompo izany niteny hoe tsy amin'ireny intsony Izy. Tsy amin'ireny sahasaha zavatra voasokitra izay nataon'ny tanana Jesosy. Andriamanitra anie Jesosy e. Amen. Ary niteny ihany koa ny Fanahy Masina, ianao izay zanany, ianao izay zanany ka. Te handeha araka ny fahamarinana ianao sy ny fahamasinana, dia niteny ny Fanahy Masina hoe tsy ao, Jesosy niteny hoe tsy ao amin'ny fiangonana katolika izy, izay mihitsy ny teniny, tsy ao amin'io fiangonana io izy, satria manompo sampy ny fiangonana katolika. Za miala tsiny eto fa za tsy manenjika, tsy manenjika akory, fa araka ny tenin'ny Fanahy Masina dia mazava ary miteny. Tsy azoko tazomina izany satria zavatra marina, miharihary, Maso Maria. Maria izany tsy ivavahana. Haleloia. Maria tsy andolehana. Jesosy irery ihany no andolehan'ny lohalika rehetra. Jesosy irery ihany no andolehan'ny lohalika rehetra any an-danitra ka hatrety ety ambany tany hatrany ety ambonin'ny tany. Amen. Niteny Tompo fa tsy ao amin'ilay fiangonana izy, tsy ao, satria manompo sampy. Maria, na Maria ary an, na Maria ary an, dia nilazan'i Jesosy, nilazan'ilay anjely azafady, ilay anjely hoe ny zaza izay terakao izy an, dia zanaky ny avo, fa tsy niteny hoe izay zaza izay terakanao dia zanakanao. Haleloia. Marina fa niteraka azy ara-nofo Maria, fa tsy ivavahana. Amen. Tsy andohalihana. Nefa be dia be no voafandrika ao anatin'izay. Mbola milanja ny hazo fijaliana ary mivavaka amin'ny reniny. Renin'i Jesosy izay niteraka azy ara-nofo. Jesosy dia Andriamanitra tompoko. Ary izany matetika maro izany ny fiangonana tsy mino fa Jesosy Andriamanitra. Maro ny fiangonana Jesosy tsy mino fa Jesosy Andriamanitra fa hoe prophète na mpaminany. Tsy mpaminany Jesosy. Marina fa naminany Izy. Nanao ny asan'ny faminaniana rehetra rehetra Izy satria Izy Andriamanitra. Fa Izy no Zanak'Andriamanitra. Izy ilay Andriamanitra. Amen. Dia hitako mihitsy izany ilay zazalahy mitana ny lakroa iny, dia hoy Fanahy Masina hoe, niteny hoe, tsy amin'ny lakroa intsony aho, fa efa velona mandrakizay. Izay ny antony ankalazantsika ny Paska. Izay ny antony ankalazana ny Pasaka. Nefa tsika mankalaza ny Pasaka nefa mbola mitondra an'iny lakroa misy sarin'i Jesosy iny. Mitandrema tompoko fa tsy amin'ireny intsony Jesosy. Jesosy efa velona mandrakizay ao an-danitra ao. Tsy midika ianao misy manao an'iny ravaka iny na iny rojo iny ny hoe kristiana. Fa ny kristiana marina dia mitoetra ao anatin'i Jesosy ary iainany ilay tenin'i Jesosy satria ny teny dia Andriamanitra. Ity teny ity dia Jesosy. Ka raha tena Jesosy marina no iorenanao dia ilay tenin'Andriamanitra mitoetra ao anatinao. Fa tsy ilay sarisarin-javatra sikinana amin'ny tanana na amin'ny tongotra na amin'ny vatana. Tsia re tompoko. Tsy amin'ireny mihitsy ny Tompo. Andriamanitra dia masina. Tsy ravaravana ho eny. Ravahana eto, ravahana ery. Raha mijetsika ny mpisikidy, ny mpisikidy manao an'ireny. Ty ravahanao, ty anaovanao ty. Ka mialà amin'izany re Tompo avy fandrika satana. Raha misy an'izany ao an-tokantranonao, ny sary hazo fijaliana, esory. Fa tsy amin'ireny intsony Tompo. Jesosy dia mitoetra ao anatinao satria Izy ilay Andriamanitra, Ray, Zanaka, Fanahy. Dia raha tena mandeha araka ny sitrapony ianao dia ilay Fanahy Masina mitoetra ao anatinao. Fa tsy amin'ny hazo, tsy amin'ny sarin-javatra voasikotra re Tompoko. Haleloia. Mahatezitra an'Andriamanitra izany izay satria sahala ny manompo sampy ianao. Dia jerentsika manamarina an'izany ihany koa. Manambara mihitsy izy hoe nahoana ny ato amin'ny maty no itadiavanareo ny velona. Izay ilay izy. Nieritreritra ny mpianatra fa mbola maty foana Jesosy. Efa velona Jesosy ny andro fahatelo izay nitsanganany tamin'ny maty. Dia tohizantsika le Lioka toko faha 24 andininy faha. Aleloia. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary raha mbola nilaza izany mihanahana ny fonareo. Izahao ny tanako sy ny tongotro fa izaho no izy. Tsapao aho ka jereo fa ny matoatoa tsy mba manana nofo sy taolana, tahaka izao ahitanareo ahy izao. Ary efa niteny izany izy dia nasehony azy ny tanany sy ny tongony. Ary raha mbola tsy nino ihany izy ireo, noho ny hafaliana sady mbola talanjona, dia hoy Jesosy taminy, Manan-kanina aty va ianareo? Ary dia nomeny tapaky ny hazandrano voatono izy. Ary izy nandray, dia nihinana teo anatrehany. Dia hoy Jesosy taminy, Izao no teniko izay nolazaiko taminareo fony mbola tao aminareo Aho, fa tsy maintsy ho tanteraka izay rehetra nanoratana Ahy teo amin'ny lalàn'i Mosesy sy ny mpaminany ary ny Salamo. Dia nanokatra ny sain'ireo Izy hahalala ny Soratra Masina. Ary hoy Izy taminy, Izany no voasoratra fa Kristy hiaritra ka hitsangana amin'ny maty amin'ny andro fahatelo. Haleloia! Ary mba hotorina amin'ny anarany ny fibebahana sy ny famelan-keloka ary amin'ny firenena rehetra, manomboka eto Jerosalema. Ary ianareo no vavolombelon'izany. Ary indro Izaho mampitondra ny teny fikasan'ny Raiko ho anareo, fa mitoera eto an-tanàna mandra-panafina anareo amin'ny hery avy any amin'ny avo. Ary Jesosy nitondra azy hatrany Betania, dia nanandratra ny tanany ka nitso-drano azy. Ary raha mbola nitso-drano azy Izy, dia nisaraka taminy ka nakarina ho any an-danitra. Ary izy ireo nitsaoka azy, dia niverina ho any Jerosalema sady faly indrindra, ary teo kianjan'ny tempoly isan'andro izy nankalaza an'Andriamanitra. Amen! Hitantsika amin'izany ry havana fa velona Jesosy ary niseho tamin'ny mpianatra. Mba ho porofon'izany ary ho ambaran'ny mpianatra amin'ny olona rehetra fa Jesosy dia velona niakatra any an-danitra. Teo imason'ny mpianatra, teo imason'ny mpianatra. Haleloia! Teo imason'ny mpianatra no nambaran'ny Tompo ary nisehoany ary ny nakany izy ary nilaza izy fa tsy matotoa fa hita teny hatramin'ny holatra ny tongony ny tany ary mbola hita mandraka ankehitriny izany ho an'izay rehetra nisehoan'i Jesosy. Aleloia. Ka tandremo izany ireny zavatra hoe sarin-javatra hoe ataonao amin'ny vozo, ataonao amin'ny tanana, ataonao amin'ny tongotra, lasa sahalan'ny hoe manompo sampy ianao satria tsy amin'ireny intsony Jesosy. Ary mahatezitra ny Fanahy Masina. Na ny hazo fijaliana ataonao anaty trano dia mandohalika anao dia mivavaka amin'ireny. Masy Maria sary vongana, sary tsy miteny, ireny ivavahanao. Mibebaha re tompoko a, fa tsy amin'ireny intsony Jesosy fa efa velona mandrakizay. Ary voalazany mihitsy izany hoe aza manompo andriamani-kafa. Aza mivavaka amin'ny sarin-javatra voasikotra. Satria namboarin'ny tanan'olombelona ireny a. Fa Andriamanitra dia tsy azo alailaina sary fotsiny eny hoe ity sarin'Andriamanitra, ity sarin'i Jesosy a. Amen. Marina fa tsy nahalala antsika tao anatin'izany. Fa efa mahalala anao ankehitriny. Dia esory ireny. Esory re tompoko. Fa tsy amin'ireny intsony Jesosy fa efa velona ao an-danitra ao. Velona mandrakizay ny Tompontsika. Amen. Izany no antony ankalazantsika azy isan'andro dia ny Pasaka izany, ny amin'ny rany. Aleloia. Ka izay ny hafatra ny Tompo antsika tamin'ity andro androany ity a. Misaotra an'i Jesosy lehibe tsika dia mirary soa antsika rehetra tompoko a, tahin'i Jesosy Kristy Tompo. Amen.